Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 9 Mey 4:20 amin'ny 9 maraina hatramin'ny zoma 7 Mey 4:20 amin'ny 9 maraina. Ikorotana hatrany toetry ny andro eny an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana atsimo ary atsimo atsinananosy noho ny alin-drano vaventy ateraky ny tsiko atsimo tombana nisy alin-drano ateraky ny varatra azy any amin'ny morontsiraka atsinananosy manomboka raha ampitso alakamisy 9 Mey. Aherina ahery araka izany ny ranomasina avy onjo andinina ny 3 hatramin'ny 3.5 metatra ny eo anelanela ny tanjovohimena hatrany avangain-drano ahatratra 4.5 metatra kosa ny eo anelanela ny morombe sy ny tanjovohimena tombana nandinina ny 2.5 hatramin'ny 3 metatra izany manomboka eo amananjara hatrany antalaha anio alarobia 10 Mey ny eo anelanela ny morombe sy vangain-drano manomboka raha ampitso alakamisy 9 Mey hatramin'ny zoma 7 Mey kosa ny eo anelanela ny mananjary hatrany antalaha. Toy izao ny filazana fampitandremana amin'ny ahavon'ny alin-drano fampitandremana amin'ny loko mena manomboka eo amorombe hatrany avangain-drano fampitandremana amin'ny loko mavo manomboka eo amananjary hatrany antalaha entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omeny manam-pahefana isan'ny tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana tanjobobaomby hatrany amin'ny tanjony angotsy anorana tandrifondrahoana malefaka ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 5.70 km isan'ora ahatratra 5.20 km isan'ora ny avaratra voaemara anonjabena aheriny ranomasina avy onjo 2 hatramin'ny 2.5 metatra ahatratra 3 hatramin'ny 3.5 metatra indraindray ny avaratra isambavy noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjony angotsy hatrany mahanoro anorana miatoato ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 12 km isan'ora ahatratra 12 km isan'ora izany rehefa manalavitra ny morontsiraka anonjabeny ranomasina avy onjo 1.5 hatramin'ny 2.2 metatra mahanoratra ny taolaniaro anorana malefaka amin'ny tsitokotoko ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 12 km isan'ora ahatratra 12 hatramin'ny 7.30 km isan'ora indraindray ny anatsimo ny vangain-drano anonjabeny ranomasina avy onjo 1.3 hatramin'ny 2 metatra ahatratra 2.5 hatramin'ny 3 metatra ny anatsimo ny vangain-drano noho ny alin-drano avy atsimo. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjony vohimena andrahoana amin'ny tsitokotoko ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 5.70 km isan'ora aheriny ranomasina avy onjo 2.5 hatramin'ny 3.5 metatra iana miandalana makany amin'ny farany fepitaona isy alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana tanjovohimena hatrany amin'ny tanjony ankabo ibalika ny masoandro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 5.70 km isan'ora aheriny ranomasina avy onjo 2.5 hatramin'ny 3.5 metatra iana miandalana kosa izany makany amin'ny farany fepitaona isy alin-drano avy atsimo. Tanjony ankabo hatrany amin'ny tanjony VINAN'NY andrahoana amin'ny tsitokotoko iovaova fitsoka ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 12 km isan'ora adiny mpanonja ranomasina avy onjo 8.5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjo VINAN'NY hatrany analalava ibalika ny masoandro ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 12 hatramin'ny 12 km isan'ora ahatratra 7.30 hatramin'ny 5.70 km isan'ora ny eo anelanela ny mahajanga sy analalava ielina ho avy andrefana na atsimo andrefana izany ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 12 km isan'ora adiny mpanonja ranomasina avy onjo 8.5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjony bobaomby ibalika ny masoandro iovaova fitsoka ny rivotra any amin'ny faritra avony ka ho 9 hatramin'ny 12 km isan'ora ho avy atsimo atsinanana kosa ny ankafa ka ho 12 hatramin'ny 7.30 km isan'ora adiny mpanonja ranomasina avy onjo 8.5 hatramin'ny 1.1 metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko maitso 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza mandrika lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantary ny fotoana isehoan'ny alin-drano ka dio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mavo 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza mandrika lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akara amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Miala amin'ny morontsiraka ny mpanjony sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mena efa voakasika ny alin-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandrika itsony ajanony ny fifamoivoizana an-dranomasina.
aza milomano intsony. Ialo lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, eno tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro manodidina anao, ary ao ny toromarika omeny tompona andraikitra eny an-toerana.